Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny mety ho endriky ny toetry ny androntsika amin'izao famaranana ny taona 2024 sy ho fitsanana ny taona 2025 izao. Tsiahivina kely aloha fa nandritry ny faran'ny herinandro dia efa nisitraka orana ny ankamaroan'ny faritra maro teto Madagasikara. Betsaka kokoa izay rotsak'orana izay ho an'ny afovoan-tany. Raha ho an'ny Analamanga manokana izao dia nanodidina teo amin'ny 73 milimetatra ny tahan'ny rotsak'orana tao anatin'ny 24 ora omaly. Ho amin'ny anio dia mety manodidididina izay, mety ho betsabetsaka ihany izany aloha ny rotsak'orana, izay indrindra no ampitandremana antsika rehetra, indrindra ireo mipetraka an-tanàn-dehibe sy mipetraka amin'ireo toerana mora tondraka mba hitandrina fatratra rehefa avy izay rotsak'orana izay. Raha ho an'ny fankalazana ny faran'ny taona ary dia saika mivangongo kokoa any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara ny orana tandrifin-drahona mety rankotroka indraindray. Ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana dia andrahona. Mety hisy ihany ny herijika hisiana erikerika manify na orana malefaka indraindray. Any amin'ny tapany atsimo moa no ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. ankapobeny. Raha ho amin'ny fotoana vaovao kosa indray dia ho hita taratra eny foana ny oram-pahavaratra any amin'ny faritra avaratra andrefana iray manontolo sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Azo orana malefaka ihany koa ny morontsiraka atsinanana raha toa ka andrahona mety hisy ihany ny erikerika manify ho an'ny afovoan-tany. Ny faritra atsimo dia mijanona ho maina hatrany. Ny maripana indray dia hisy fidinany kely na izany na tsy izany aza dia manaraka tsara ny maripanan'ny volana desambra toy izao. Ho an'ny afovoan-tany izao dia manodidina eo amin'ny 27 hatramin'ny 29 degré ny maripana ambony indrindra. Mety hanainga 31 hatramin'ny 33 degré izay ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 31 hatramin'ny 34 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho maina aloha any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Andrahona mety arahana erikerika manify na orana malefaka hoy aho teo ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara kosa dia saika hiaina ao anaty oram-baratra. Raha ny maripana indray, eo amin'ny 16 hatramin'ny 32 degre ho an'ny faritra anatiny, 24 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 36 na 37 degre izay maripana ambony indrindra izay any amin'ny faritra atsimo andrefana, Betsiboka ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro amin'ny taona vaovao kosa indray ary, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia saika mbola ho hita taratra eny foana ny oram-pahavaratra any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Azo orana malefaka ihany koa ny morontsiraka atsinanana miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany Fitovinany. Ny tapany atsimo moa dia hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro. Mety hisy ihany ny herijika hisiana erikerika manify na orana malefaka indraindray ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina amin'ny 15 hatramin'ny 33 degre ho an'ny afovoan-tany, 23 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 37 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Andao hofaranana ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alakamisy ary izay. Amin'ny ankapobeny aloha dia saika miha-maina ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara. Na izany na tsy izany aza, mety handrahona ihany amin'ny fiafaran'ny tolakandro ho an'ny ilany andrefana sy ny atitany atsimo andrefana. Mety hisy ihany koa ny orana amin'ny vao maraina be any amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanana moa dia saika mbola ho hita. hita taratra eny foana. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 16 hatramin'ny 33 degre ho an'ny afovoan-tany, 23 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga 36 na 37 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any Toliara, torak'izay ihany koa ny any Maevatanàna, Mahajanga ary ny any Mampikony sy Port Bergé. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.